Salama daholo amin'ity sabotsy maraina mahafinaritra ity. Ny zavatra horesahako zao dia fampitandremana, fanomezana torohevitra, fanomezana koa fananarana, de nareo mpanaraka Facebook, nareo mpanaraka Facebook zany misy torohevitra fanairana tiako ampitana aminareo, da aveo koa nareo mpamopy Facebook ny olona malaza amin'ny Facebook zany mena torohevitra sy fampitandremana koa. Zay ny zavatra ataoko androany tamin'ny lafiny voalohany de ho anareo mpanaraka Facebook. Zavatra hita matetika eto amin'ny Facebook de be de be ireo malaza, ireo olona malaza, ireo olona inona moa zany tsy hay influenceur sa lanceur d'idée, tsy haiko tsony ny filaza azy fa miseho manome torohevitra foana reo olo reo amy resaka cosmétika, amy resaka fanaovana makiazy, amy resaka torohevitra amy vehivavy bevoka, torohevitra zao nefa de tandremo zareo mpanao Facebook fa olo reo tsy spesialista, tsy spesialista olo reo tsy manana lalana mihitsy anome torohevitra amina zavatra ino zany mampidoza zay le izy ka tandremo izay malazalaza kely de miseho milay kely nya sakafo hoaniko nya tiako nino moa zany torohevitra asaoko anao so tena tsy mety mihitsy zany, tena tsy mety mihitsy ho anao fatany miseho milay ka le zareo miseho milay manao zavatra ataon'zareo tsy dirako tsy de olana amboko fa le manome torohevitra nefa ianao tsy spesialista adalany vazaha anaovana ino moa zany fianarana firy-taona raha anao esteticien, anao fianarana firy-taona raha anao maquilleuse, nianatra firy-taona manome ino moa zany torohevitra amin'ny dietétique amy sakafo sy rehetrarehetra, tsy adalany vazaha fa tsy agasy zany de tompon-daka eran-tany amy fanaovana kototo miseho mahay zavatra dolodolodolo izanizany tsy manontany, tsy mianatra, tsy ina moa zany olona tsy manana fahaizana sy fahalana mozika de manao mozika, ny olona tsy zavatra fantany amy resaka ino moa zany fitondram-panjakana, tondra fanjakana, zay le izy ka efa zay ny filina amy tanàna fa na fotsiny anatra ho an'ny nareo mpanaraka Facebook hoe aza midipiditra am'ireny produit fatifatany omen'ny olona ino moa zany zareo amy Facebook miseho milay reny, simba am'ireny tarehanareo simba am'ireny hoditrareo, simba am'ireny fahasalamanareo. Andray ohatra fotsiny zavatra hitako nandalo tamiko androany ty zao hoe misy nanontany hoe madio be ny tarehandry de hoe inona ny conseil fa anao mijery tonga dany amin'ny 10 000 zay male izy nefa tena matoa ty ve dermatologue ve raha matoa io, dermatologue ve raha matoa io sa inona zavatra fantatro raha matoa io, za tsy mahafantatra azy fa eniko amy zavatra tehiny fotsiny tsy olona qualifie, tsy olona manana fahalalana am'izany zavatra zany fa rehefa ohatra hoe lancé le olona manana mpanaraka be dehibe izy de na asiko an'izao tarehako, asiko an'izao tarehako de ianao ve adalany vazaha ve nino moa zany nianatra dermatologie firy ino moa zany taona ny fianarana an'izany ary alohananao an'izany tsy maintsy misy ino moa zany fepetra be dehibe raha ny fanjakana mba tsy hanimba olona fa de tsika avy any tonga de miteny matetika misy mony alohan'ny règle eto zao misy mony kely de ny front de mony vera zany ny conseil voalohany de ny misotro rano, faharoa matory fa za moa zany tsy de tena matory ny zavatra ataoko mampiasa zavatra ohatrany zao atao ambany maso 20 minutes le izy rehefa ty zao asy de efa hitanareo mety diso tsy fantatro olo io, mety diso mety dermatologue izy na tsy haiko ina zay fataony eny torohevitra amy resaka hoditra sy zavatra rehetrarehetra zany de mila consultation arakaraky le olona, arakaraky ny allergie, arakaraky ny toe-batiny le olona, arakaraky ny taonan'le olona, arakaraky ny lanjan'olona be de be
ny parametre miditra vo ahafahanao manome conseil an'le olona fa tsy hoe raha netamina izy de tsy maintsy mety aminao tsy afatra koa raha nety tamina tsy zay tamina fa tsy azo atao mihitsy ny manomeme torohevitra fahatalatro zao tsy azo atao tsy azo atao de nianatra ho a izy afaka manao ataony izy fa izy ary populaire de izay mantsy ny olona hoe ny ikoty de manakirany hafa foana nefa tsy matantikena de zay moa zany zavatra efa anatin'ny telo taona avako an'ty Facebook ty de tsy mety fantatry ny mpanaraka mihitsy ny tsy mpanaraka moa zany fa nigasy mihitsy hoe inona le zavatra azo kianina de ny zavatra ataon'le olona fa tsy azonao kianina kosa ny oroko na ny kiboko na ny fiainako zay le izy fa na kianiko de mety tezitra ndray izy de hoe anao vidéo ndray izy hoe ikoto olona tiady ikoto miala satria izy be de be mpanaraka zao tsy raha iko zany tsy raha iko zany fa amiko tsy manana lalana mihitsy iteniteny fahatany amin'olona isan-karazany mila consultation mila mijery paramètre be de be ary mila nianatra ko za sy io fa mety tsy nianatra mikasika ny dermatologie izy zay ray de voatsikaraka eto moa zany de madio be le tare fanaohatra tare raha-tsy hainy de olo andianatra ve de anohatra tare raha-tsy hainy erreur atamo za bevoka erreur atamo za bevoka sa tsy teny gasy teny frantsay de tamin'ny zaho be vohoka fanoratra ka raha vitanareo am'zao na manohatra raha tsy hain'le olona de ahoana moa ny enonareo ny torohevitra omeny satria ny olona manome torohevitra de olona nianatra raha olona nianatra tsy ohatry zao mihitsy ho fanoratra fa de tsy hay lancé tamin'iny tena matotia mpiteny ratsy be izy io vetaveta samihafa manko le miteny ratsy za miteny ratsy fa be de be ny inona moa zany mpiteny vetaveta ohatra ny igera mode ohatra ny castia vetaveta be zany ohatra ny sorea fa na teny fomba fiteny ny moa zany tanora indrindra fa amin'ny Antananarivo no ampiasaiko de lazanareo mpiteny ratsy fa ny mpiteny ratsy tenana de ohatra n'ity de misy ramatoa anakirako vadibazady daholo mitapitapy le zao miteny ratsy be zay vetaveta zavatra teneniny de ity zany inao zany torohevitra ho an'ny futur maman ahoana moa ny ahafahanao anome torohevitra futur maman zavatra avo leta be zany olona spécialiste ny tokony anome torohevitra any futur maman zany fa tsy ataotao fatany de za moa tsy mijery ny zavatra zany raha fa sendrany kely fotsiny ny rasiko de jerevanao fa diso erreur nataoko tamin'izaho bevoka voalohany indrindra nampiasa crème anti-vergeture tany amin'ny pharmacie tonga de sy mba tanteraka ny kibo be tratrakotra be crème ny ampiasaina fa huile d'argan de huile de coco de huile d'amande douce huile zany ny ampiasao za nao ny aza mampiasa crème anti-vergeture fa arnaka ahoana moa ny ina moa zany afahany tonga de mametraka hoe zao olona rele mametraka le amin'ny hitanareo amin'ny vaovao reny hoe tsy azo ampiasana ntsony ny produit ohatra zao reny ake misy étude any amin'ny laboratoire de ino ny produit ina moa zany composition dangereuse anatin'izy io fa aza mampiasa mihitsy ny le crème anti-vergeture fa arnaque le ray aman-dreny asa miteny misakafoana fa tsy mila misakafo be de be zany fa misakafo équilibré fotsiny fa ny anahy tena ny sakafo je faisais 47 kilos vita ny grossesseko 83 kilos manaraka an'iny tsy moramora fa ny zavatra nentina ataoko fotsiny azanampinono de niala ho azy le 83 kilos fa za tsy nahita an'le poids 47 kilos ntsony veloma tanteraka de rehefa miteraka ianao de le hoe mihinana sakafo be de be fa mampinono tsy mila mihinana sakafo be de be fa misotro rano matimaty rehefa mampinono zany na rano matimaty na rano mafana am'izay mampiakatra an'le nono fa tsy mila misakafo misesisesika mampatavy be anareo fotsiny zany donc le mihaino an'le ray aman-dreny le mampifana reny koa asa de enona loatra fa manimba ny vatanareo fotsiny ny ataony na mihinana lasopy fa aza mihina kanina be de be zany fa nonondry ampofoana io izy telo doigt minima jusqu'à l'heure 3 ans minono foana jereo salama tsara zay zany ny conseil que omeko amin'ny futur maman de ny mpanaraka azy de iena am'zany zavatra teneny zany
hoe rehefa mampinono iny a de aza misakafo pitsaka zany, aza misakafo be ozy izy fa mampitombo ny poids fotsiny zany sosososy zao. Ray a resaka hoe poids zany resaka estetika zany, fa resaka fahasalamana ho an'le zaza ao anaty kibo, le zaza ampinonona no jerena fa tsy ny taille fihinanao. Zay zany de fa adisana karaha de izy niteny kosa teo tsy haiko misotro rano maninona fa de verifieko hoe rehefa mampinono ve tokony tsy hisakafo, tokony tsy sakafo betsaka ary le zatra tenen'io conseil io de mitape fotsiny amin'ny google de miteny ato amin'ny google ato hoe manger à sa faim. Il est parfaitement normal d'avoir plus faim pendant l'allaitement. Pour produire le lait maternel, votre corps a besoin de calories supplémentaires, soit 300 à 1000 calories de plus par jour. Une partie de ces calories provient des réserves accumulées pendant la grossesse. Zany conseil spécialiste. Fa tsy hoe aza misakafo ny rehefa ampinono fa misotro rano fotsiny de fa ampy tsy n'importe quoi. Ka zay le torohevitra ataoko androany. Seka amy torohevitra faharoa zany ho andry zareo le mpanao fatany reo, fa aleo ataoko amin'ny vidéo manaraka fa manjary lava loatra le vidéo. Zay zany fampitandremana manareo mpanaraka Facebook fa ren'olo reny jereo ery iamiatsy manle torohevitra fanaovana maquillage na zao satria amin'olo izy de top modèle izy manao ino moa zany mamoaka sary amy magazine rehetra de iten'olo tena spécialiste na maquillage fa tena tsy mety zany. Jereo fotsiny niveaun'ny amiatsy ahoana moninonanao zatra teniny amiatsy zatra teneny mikasika lela gasy zao izy zany hoan'ny ery izy moa ery ingatax zao any amin'ny César ndray ahoana ny nononao zatra tenen'olona tsy galambongidina fotsiny ohatry zany. De hitako identifien'olona zany maly tamin'ny ino zany direct Zatia, mitadiavako moa le izy fa tsy hitako le izy androany sady avy mitape Zatia za tsy hitako le izy ny identifien'olona nisy direct tsy haina nivarotra ino moa zany slip le manabotsina vody tsy haiko ino zavatra teo fa ino moa zany ana produit koa izy mivarotra produit koa izy de ty atao am'zao ty azao am'zao ty tsara zao ahoana ny ahafahany Zatia anao an'izany zavatra zany. Izy hoe spécialiste, izy hoe nianatra fa fanafody vidinany a Thaïlande any de iny amidiny ao de zao de iny tokoa ny drabo fa de miditra lalina. Fa ny zavatra tena hitako ny choqué ana maly tamin'ny direct ny Zatia tena mitapy le olona de mahagaga anahy misy olona anatin'ny direct teo misy olona 1100 vues simultané amin'ny direct ny Zatia iny nefa ny zavatra ataonao mitapy tena mitapy memeny fatany izy miteniteny fatany izy tena mitapy izy le taloha reny efa mitapy fa tsy tena mbola latsaka lalina fa zao tena mitapy ho an'izay mahita le vidéo de andramonjena ke fa tena mitapy. Ka le olona mitapitapy rehetrrehetra reny ireo olona ino moa zany mivadika atidohatra ny tony reny ve noenonareo nareo rehefa mampinono amy fahasalaman'ny ny tenanareo amy fahasalaman'ny ny zanakareo fahasalamanareo aminareo bevoka olo oatra tony ve noenonareo. Zay le torohevitra androany hoe ny asanay moa zany en tant que ino moa zany influenceur de ny lanceur d'alerte zany manaitra amy zavatra atahorana manaitra sy manome itorohevitra amin'ny olona fa iza raha ohatra ka miresaka ohatrany hoe miady any Ukraine de mijery documentation be mihaino ny tenyny spécialiste de guerre ny journaliste indépendant be de be zatra jereko reportage zay ny zava-manao an'ireny ary tsy analiziko za raha miresaka guerre Ukraine satria misy miteny influenceur zao za tsy manana parti pris mihitsy sady tsy momba ny Ukraine tsy momba ny Russia fa za mipetraka amy pays neutre de nisy zavatra hitako omeny spécialiste no avoakao zay ny mahasamy hafa am'retolo reto zay ndray zany.